Chou chou au viande hachée. Zay, chou au viande hachée hoy Zikely ito de Zikely nagnamia agnarany. Chou, ya, chou au viande hachée ou chef Gigi. Zay ny agnarany. Zao ataontsika, tsotra kely. Mazava ho azy ny potikena moa zegny efa voavidinao a, apetrakanao ary potikena amin'ny araka ny habeny zay mety aminao na hoe anao zaraiky fo na manambady anao na manan-janaka de igny zegny Marihina fa ny potikena tompoko dia tsy fanasa hoy izy gangsta baba zay, tsy sasana fa izy avy agny efa madio apetraka anao ary. Mividy anao tongolo, tomate, raha madiniky jiaby, epice nazy jiaby, poivre, eo koa tongolo lay de zay. De tapatapahanao mazava ho azy efa voasasa de tapatapahanao daholo fa ny tomate na voatabia tompoko dia mbola atokanao ihany koa. Mazava igny an? De alainao ny menaka de Apetraka anao enquery. De efa voatapatapaka ny tongolo sy ny tongolo lay a, mety mila sakay tany koa tsy magnino, ampiarahanao aminazy ataonao enquery koa. De alainao amizay le le chou izy mbo hitanao le chou izy mbola bolongany be igny, sasanao fotsiny izy ivelany igny izy boribory be igny an, de fanainao ny rano, rehefa mandevy ny rano avarigninao agnaty rano mandevy ao le le chou izy mbola boribory be igny an, de jerenao izy tsy ataonao ela be, Afaka kelikely izy igny an, ataontsika hoe ataoko efatra minitra na dimy minitra de efa masaka, malaky masaka manko igny, de alainao izy igny apetraka anao amiko ary de izy tsy idirana rano aby agnatiny ao, ritry, avy eo izy varibarahanao, ino ma varibarahana zegny izy kely, vilibriaty hozy izy kely, zany hoe selatselahana, selatselahana zany le leso igny an, de malemy zay izy amin'igny, ya, ya efa malemy izy amin'igny, rehefa malemy izy amin'igny an, tonga de. Alainao amizay zegny le hena bo- hena tary le viande hachée igny le potikena igny zany a, afangaronao agnatin'igny zegny ilay tongolo tongolo lay a, de sakay tany teo miaraka poivre anazy efa nataonao saosy tary a, fa tsisy tômaty izy tamin'igny a, fa juste zay fô, de rehefa masaka moa izy regny a, afanga- alatsakanao agnatiny ao amizay zagny igny potikena afangaronao potikena igny, de mbola tsy mendy izy efa tsa- mendimendy zay izy amin'igny karaha fahitako, de avy eo amizay alainao amizay zagny ataonao boribory amizay igny potikena efa miaraka tongolo ndraiky tongolo lay jiaby toy izy fa masiro be magnitry be igny de fognosinao aminazy karaha hena baolina igny, azonareo amizay? Fognosigny agnatin'le ravin'le laisoa male- efa malemy igny zagny igny Hena bol miaraka raha jiaby teo igny. Rehefa pare igny, efa boribory, efa maromaro izy boriboribory agnatin'ny mifôgno agnatin'ny laisoa zany de ataonao saosy manokana amizay zagny le voatabia tary na le tômaty de sarômanao agnaty vilagny akao antsendriky izy, mipetripetriky rano ohatra mamoaka rano zay igny voatabia igny na tômaty igny an, de tsy ela aby igny avarigninao agnatiny ao amizay igny Potikena mifôgno laiso igny de saromanao de mipoetripoetrika agnaty izy igny zegny tsy ela satria efa samy masaka daholo izy jiaby igny an, de deux minutes ou trois minutes eo de fa entaninao, masiro e! Tegna matsiro, za fa nihinagna fô Zay zany ny laokantsika androany na hoe kabokantsika niany. Aô, Tsy natao boribory ndraiky fô natao karaha nem. Ah, atao somary lavalava, ya, mety fô ndraiky zay. De tomaty nivoasagna. Ah justement, merci Zikely, ie, i tomaty igny marigny nivoasagna dianiko akory ke, nivoasagna igny tomaty igny e, zay vao izy natao saosy, merci Zikely. Voasagna le tomatinay de potiky tsara izy agnatin'le potikena ao de tsy hitanao Mpanao hoe anazy marigny ino anao. misy raha. Fa Zay. matetiky mihinagna zay zay. De mbola nenay raha mbola nampianay to ino ty kotomila amizay izy magnitry tsara. Zay, mbola afaka asiagna kotomila koa izy hoy Zikely fa vao mainka magnitra. Zay e, tsotsotra fa tsara izy. Ie. Voamay izy be o. Voamay anao be o. Manitra be. Ie, voamay manitra be, voamay ianao be, zay vao azoko.